Tsy mahatsapa lasa andevo moa antsika aty, tsisy olo mahatoky tsony le fitondram-panjakana, porofon'izegny zaha raha mandalo amin'ny faritry Sofia antsika aty, zay torahako salut eto ny bisabôha, matoa miboaka regny bisabôha regny satria efa tsy tia hagnekeky fagnandivôzagna ataon'ny fitondram-panjakana magnano ze tiany atao, ary za mitoroka salut satria magnino? Satria misy ny fitsanganana. Olom-pirenena feno ireo io mahay mandinika. Zay aty ho fatin'ny halatr'omby fo isan'andro, fanjakana tsy mety hitsangana. Ary tsy vitan'ny tsy mitsangana fa iray tsikombakomba. Gendarme tsy hay zay ataony. Vao maika anao very omby koa mbola mandoa iray tapitrisa amin-jare, anefa avy eo ombinao tsy hita, anao fa very raha koa manjary very. Jaly isan'andro isan'andro isan'andro. Ke za tegna magnamia courage regny olo mitsangagna regny satria mbô nandalo za nagnano enquête tagnatin'ity faritry ty, reo Ambalia, Befotaka e, Ankerika e, Ankazobe tsy hay, Ampandriankilandy, agny Antonobe ny Agnalalava, agny maro hatramin'ny faritry Port Bergé zay tsy Bisaboa intsony ny agnarany fa misy zegny agnaragna hafahafa zegny amin'ny district-n'i Antsohihy ty fô zegny Bisaboa, agny faritry Mandritsara. Za zala magnamia courage zare mitsangagna regny satria zao le olo tsotra tegna mankasitraka a ny antoboavy mitarimy akoho ravoravo ela zahay ho zare tsary nitarimy akoho zahay izy eto ty a mandeha agny antanimbary akohonay tsisy problème aombinay fa tsisy mangalatra zahay izy eto ty mitsabo zany hoe atsika teo igny voageja tsy mahazo mamokatra sady mijaly Megnatra koa atsika zegny hoe hanambola satria angalarin'olo tsisy varany ny asa atao. Zegny anie fagnagijagna faran'izay henjagna am vahoaka e! Ary tsy tsapany le fitondragna le raha fa magnageja vahoaka nefa izy foana voa satria le famokaragna mintsy amle toeragna tsisy. Izy koa fa tsy mamokatra moa mamokatra ny vahoaka ino Tsisy hoe le croissance économique zegny e, tsy, tegna faible zegny le Madagascar ary hita taratra amin'ny résultat-ntsika, antsika ze lasa faharoa alohan'ny gisitra eran-tany, zegny ny résultat fitondran'ny olo telo ze miray tsikombakomba io, ke zegny anie ny volaniko hoe fohaza antsika ty e, efa nifoha moa le nifoha, isaoragna zare karazagna hoe bisabôha reto. Fa mifohaza aby ny sasany tsy mbola nifoha.